Dieu peut passer Andriamanitra afaka ny mandalo a par des gens que tu ne connais pas, amin'ny alalan'ny olona izay tsy hainao que tu akory n'as aza. jamais vu. Olona izay mbola tsy hitanao. Vous n'avez aucun lien de famille, Tsy nisy fifandraisana ara-pianakaviana aminao mais il vient vers toi fa tonga eo aminao izy avec des cadeaux. Miaraka amina fanomezana. Ah, J'entends dans le monde spirituel, reko amin'ny tontolo ko andeha ho any aminao. J'entends dans le monde spirituel Reko amin'ny tontolo ara-panahy un partenaire financier qui vient vers toi. Misy mpanohana ara-bola tonga manatona anao. J'entends dans mes oreilles spirituelles, Reko amin'ny sofiko ara-panahy oh, le bruit d'un jet privé efa reko misy fofona jet qui va privé zany atterrir à l'aéroport ho avy amin'ny aéroport avec des partenaires de Dubaï, miaraka amina partenaire avy any Dubaï, des partenaires de l'île de la Réunion, partenaire avy any La Réunion, des partenaires de Suisse, partenaire avy any Suisse, des partenaires de Oman, partenaire avy any Oman, des partenaires de Qatar, partenaire avy any des Qatar, partenaires sud-africains partenaire sud-africain qui vont venir financer tes ho avy projets. A hamatsy ny tetik'asanao. Reçois ça au nom de Jésus. Raiso zany amin'ny anaran'i Jesosy. Tu dis le plus grand amen, que ça commence avec toi. Izay miteny amen mafy indrindra dia izy mitsangana zany. Amen. Amen. Tsy hitako izay tenenina ry reto, tsy hitako izay tenenina. Izaho toetra foana ny fanahy. Averiko indray hoe izaho toetra foana ny fanahy. Tsy reraka aho mamerimberina an'izany eto amin'ny pejy. Izaho toetra foana ny fanahy. Jesosy Kristy efa nampianatra fa betsaka ary efa betsaka ny mpaminany sandoka lasa any amin'izao tontolo izao. Izaho toetra foana ny fanahy. Izay ny azoko ambara. Courage daholo dia tahin'ny Tompo.